Salama daholo e! Androany aho zany dia hiresaka momba ny faminaniana. Misy olona maromaro mpanaraka an'i Koto nanontany hevitro mikasika ny Nostradamus. Nostradamus izay olona tany amin'ny taonjato faha-16 tany nanoratra boky faminaniana ny anaran'ilay boky napetrany, Nostradamus. Io dia ny zavatra nosoratany rehetra tamin'ny taonjato faha-16 dia hita, niseho daholo amin'izao fotoana izao ny zavatra nolazainy. Tao anatin'izany ny fikatsahana hamono an'i Papa, ny fahalanian'i Donald Trump ny 11 septembre. Fa tamin'ny andron'ny tany ara dia nisy an'ny inona moa zany le mpanjaka maty voatsindrona ny epeta teto amin'ny tamin'ny masony dia ny zavatra nosoratany maninona zany manazava tsara ny fandehan'le inona moa zany le événement, le lion jeune, le vieux Sumatra, les champs 403 dia amin'ny masony dia nafaty anazy. Dia maty olo daholo ny olona tamin'izany fotoana izany satria zavatra soratany tena seho tokoa le izy. Dia manontany zany ny namana ato amin'ny Koto ato hoe ahoana ny eritreritr'i Koto mikasika an'io satria zavatra nitranga dia zavatra rehetra nolazaina dia nitranga daholo amin'izao fotoana izao. Dia tsy maintsy hiditra koa moa zany tsika rehefa avy eo mikasika ny faminaniana amin'ny Baiboly satria be dia be miteny hoe zavatra tenenin'ny Baiboly Faminaniana rehetra nataon'ny Baiboly any dia miseho amin'izao andro izao. Dia ity ilay mpanjaka ilay maty. Dia niresaka koa iza moa Nostradamus hoe Romain Pontife hozy izy an, papa io. Garde de t'approcher et la cité que les deux fleuves arrosent, ton sang viendra auprès de la de là cracher, toi et les tiens, quand fleurira la rose. Dia misy zany ny olona spécialiste ny resaka astrologie zany mandinika le zavatra resahana hoe inona ny firesahana io dia araka ny filazan'ny spécialiste zany an dia tena événement nisy tokoa io an dia ny fahalanian'ny président socialiste François Mitterrand an dia ny attentat saika hamonoana ny Papa. Ka raha dinihinareo zany hoe quand fleurira la rose, rose zany an amin'ny inona moa zany ny amin'ny frantsay zany ny parti socialiste zany dia atao hoe la rose, dia lany président tamin'ny 10 mai 1981 ny socialiste, président socialiste, dia 3 andro taorianan'io dia nisy nanao attaque iza moa ny Papa. Nanao attaque ny Papa io. Dia raha dinihina zany ity zavatra soratany ity, zavatra tena hoe zavatra vao volazan'ny iza moa Nostradamus io ny zavatra nandalo io, efa tena voasoratra zany. Iza moa Nostradamus? Nostradamus dia frantsay izy io, frantsay niasa tamin'ny pharmacie taloha, dia avy eo tamin'izany fotoana izany tamin'ny taonjato faha-15, taonjato faha-16 ny olona tena nino tanteraka le astrologie. Inona moa le astrologie, ny inona moa zany ny astrologie sy ny astronomie? Ny astronomie dia mandinika ny planète, ahoana ny mouvement planète, ny galaxie, ny cosmos rehetra rehetra, fa ny astrologie mandinika ny fipetraky ny kintana, firafitry ny kintana ahafahana mandinika hoe zao ny zavatra ho avy. Zany hoe ny astrologue zany mijery ny fipetraky ny kintana dia arakaraka fipetraky kintana io ny ahafahana mi-prédire ny zavatra ho avy. Ka tamin'izany fotoana izany nampidirina anatin'ny matière teny amin'ny université mihitsy ny astrologie dia nianatra tao amin'ny iza moa université-n'ny Montpellier i Nostradamus. Dia avy eo izy namoaka boky. Dia ilay boky nosoratany iny an, inona moa izany ny ohatran'ny zavatra marina ny zavatra teneniny izany e. Dia tany adino tany efa siècle maromaro tany an. Dia taty amin'ny taonjato tsika taty dia misy ohatran'ny événement alina io zany zany mitranga dia taitra daholo ny olona ohatra ny toa misy mamarina azy ilay izy. Dia raha miresaka koa zany ataontsika hoe ny inona moa zany ny attentat du 11 septembre, attentat du 11 septembre tany Etats-Unis dia hoe efa voaresaka tao koa ilay izy satria. Ny zavatra resahan zareo tao zany efa voaresaka tao ny bombe atomique tany Hiroshima, ny fahalaniany Donald Trump, voaresaka daholo zany. De ny attentat tamin'ny 11 septembre, de raha mijery nareo le texte eto, 5:40 degré, ciel brûlera, feu approché de la grande cité neuve, instant quand flamme éparse faudra, quand on voudra les Normands faire preuve. Eo zany de miaraky ny filan'ny etretry le exégète moa, ny exégète, ny olona mpandinika le prophétie, ny faminaniana, de le attentat de 11 septembre io nyresahana io, satria tany amin'ny taonjato faha-16 de fa afaka nylaza zany le mpaminany hoe isy ho attentat io, satria raha de nareo 5:40 zany hoe 45 degré ciel brûlera, 45 degré zany raha dinihana amin'ny ina moa zany position la France amin'ny New York, de 40 degré latitude misy ny New York nyresahany an'io. De io 40 degré io aiza koa misy teo de hoe 40 degré io izy, ciel brûlera, de feu approché la grande cité neuve. Cité neuve, New York vaovao de le staflama, de iny le attentat iny ny écrasé amin'ny iny moa zany 11 septembre iny. De resy lahatra zany ny mpandinika rehetrarehetra fa tena efa voalazany Nostradamus io attentat de 11 septembre io. Nefa ohatranay zay mila manadiady foana sy ny scientifique, de misy scientifique hafa nandinika hoe sao de koa sara événement efa nisy io zavatra io fa alainy Nostradamus. De tsy iny za fa i Nostradamus tany amin'ny ina moa zany taonjato faha-16 fa tany amin'ny taonjato faha-12 tany de nisy zavatra nitranga tany Naples, Néopolis zany hoe cité vaovao, ville vaovao tany Naples. Nisy volcan Vésuve nyrehatra, de amy fotoana nanafiany Normand any Naples no nitranga io événement io, événement ny point volcan io. De zany hoe ny événement efa nisy zany no nosoratany Nostradamus. Fa mandeha ny eritreritra, matetika ny événement efa misy de miverimberina. De teo zany nanomboka mailo zany manam-pahaizana hoe sao de kosa ary ty lelanamany ty ina moa zany charlatan mpampiesona. De misy zavatra nyteneny koa mikasika ny hoe iza moa, Henri 14 angambany zay lazany fa hoe 15 taona izy maty ny nifiny simba, ny lamosiny ohatra zao ohatra manao horoscope reny, nefa de tsy nitranga koa le zavatra tam'zany fotoana zany. Tam'zany fotoana zany de efa ny-accusen'le olona ka manontany anareo hoe ahoana ny faminaniana nataony Nostradamus dia misy ny antsoina hoe biais de confirmation. Biais de confirmation zany amin'ino moa zany, amy psychologie rehefa zavatra tianao inona, rehefa zavatra inonao, ohatra ny nareo de hiditra amy Baiboly amizay zany, rehefa resy lahatra nareo fa marina daholo faminaniana nataony Baiboly de anatin'ny sainareo ato manao an'io anatin'ny atidohanareo ato manao an'io biais de confirmation io, mitady porofo eritreretinareo anamarinana ny ino moa zany ny zavatra eritreretinareo fa marina. Tady zavatra eritreretra, porofo eritreretinareo mandresy lahatra tena. De mitovy tsisy hafa am'izany ny faminaniana nataony iza moa, Nostradamus, ho an'le olona mino azy, satria io texte io amin'ny efa ina convaincu fa mpaminany izy de alaina fotsiny io zany de hoe tena mitovy be mihitsy. Nefa rehefa dinihinao événement efa nisy io zavatra io. De ity le biais de confirmation ty zany a mahatonga ny olona minomino fatana ny faminaniana. De am'izao fotoana zao moa zany, manam-pahaizana de resy lahatra fa mandainga izy moa Nostradamus, tsy mpaminany zany a, ary tsy marina koa zavatra teneniny, fa le olona efa resy lahatra amin'ny hoe izy mpaminany a no mandresy lahatra tena hoe zay ny ty tenenina amin'io. Ohatra zany, tsisy hafan'izany a le faminaniana anaty Baiboly a milaza nareo afaka maly isy bany koa ny teny hoe tsy haiko amin'ny resaka fifidianana io, de hoe jereo tokoa fa io zavatra efa tenin'ny Baiboly, satria ty biais de confirmation ty, satria ny olombelona, ny atotaon'ny olombelona de miezaka foana hiaro an'le olombelona zany. Hoe zany raha misy porofo hafa hoentina ina moa zany mandiso le zavatra inonao a, de miaro tena le atotoanao, miaro tena. Ohatra zany eto manazava mikasika ny ohatra Krismasy hoe lainga zany, Heroda nge maty 4 taona talohany na nateran'i Jesosy. Hoe Krismasy ve ina moa zany lazaina fa nisy recensement nataony Romanina nandehanany iza moa i Josefa sy Maria tany Betlehema, de za mitondra porofo hoe tsisy recensement romanina zany tamin'io l'an 1 io, fa tany amin'ny l'an 6 vao nisy ny recensement, de lainga io. De raha nisy recensement, tsy voatery mihitsy ny olona tany Judée na tany Galilée hoe tsy hamonjy ny toerana ina moa zany ny tanindrazany, fa ny antanaovana azy hoe teraka tany Betlehema de satria am'izay zany grand mpanjaka Davida, Salomon, Davida, de taranaky Davida sy Salomon zany Jesosy, de grand roi, de zay no nanaovana anazy tany Betlehema. Ka na mitondra porofo be de be azy zany a mikasika ny zavatra diso lazain'ny Baiboly sy rehetrarehetra, de nareo tsy ino mihitsy, fa nareo indray ara no miezaka mandresy lahatra ana, miezaka mitondra ina moa zany, miteny zay tianareo tenenina anamarinana an'le conviction nareo. Ka ny cerveau a de matahotra ny sao de resy lahatra, matahotra sao de tsy ino, satria be de be nge zao nareo raha zany mitena hoe Jesosy tsy nisy akory, satria zao daholo ny données historique sy archéologique azo manam-pahaizana, de matahotra nareo a sao de resy lahatra fa tsy marina le zavatra inonareo eo ngely izy. Ary zay fatahorana sao de resy lahatra, fatahorana sao de tsy ino zay a danger be zay, manimba de manimba zay zavatra zay a. Fa matoa nareo mino zavatra tena mpaminany amy Baiboly sy rehetrarehetra, de miezaka mandresy lahatra teninareo am'zay zavatra voasoratra ao hoe resaka ohatra hoe resaka épidémie, arety mandringana amy Baiboly tam zavatra zany e, tena io tena tao io amin'ny COVID 19 io mihitsy zany a, tena marina tsara teny Baiboly. Mitady tsika foana nareo, nefany ahoana moa tsy afahana mieritreritra na tamy taona fino atao firy tsy maintsy isy a ny épidémie? Ary anga COVID 19 rery ny épidémie? De zavatra rehetra mandalo any zany de lazana fa tena marina mihitsy lazany Baiboly, tena marina zavatra ny Baiboly a. Ka zay le biais de confirmation zay a mamono zay, mandiso zay. De ninoninona preuve scientifique hoentiny science sy rehetrarehetra, ny archéologie marina. Ohatra fotsiny zany miteny hoe naninona moa zany tamin'ny ina moa zany nanendrikendrehana ny Jesosy tamin'ny tribunaliny Pilato a, naninona tsisy olona nandray nanatrika teo a nanoratra boky eretinareo? Fa ohatra zao tony boky tony a, boky efa tany amin'ny 1559 zany, hoe eo amin'ny 400 taona fotsiny taorina ny ina moa zany ny Jesosy a, manana boky ny olona. Misy ny boky ny soratany ary Socrate, philosophe, tany amin'ny 339 avant Jésus Christ, azontsika jerena le boky. Nanoratra koa ny Égyptien ancien tamin'ny andro pharaon, nanoratra amin'ny pyramide, nanoratra amin'ny papyrus, nanoratra amin'ny rehetrarehetra, voasoratra daholo, misy ny olona nanoratra daholo. Tamin'i Jesosy a tsisy sorana ny ray nanoratra hoe nahita zany tribonaly Ponti Pilato zany, tsisy olona koa laza fa nahita nanatry maso a an'izany a ina moa zany fanomboana an Jesosy amin'ny andro fijaliana teo amin'ny Golgota, teo amin'ny Calvaire. Na mino na tsy mino. Ny miaramila romana na ny comptable romana na ny iza moa ny Kaisara tamin'io fotoana io an, tsisy na ny ray. De rehefa tsisy na ny ray hoa, miresaka momba an'i Jesosy tsisy afa-tsy ny Baiboly. Baiboly irery ihany an no manamarina fa marina ny Baiboly. Ka na hoentina ary zay prof zay, porofo zay manamarina fa événement tsy nisy zany Pontius Pilate zany. Événement tsisy zany fanomboana ny hazo fijaliana zany. Événement tsisy zany fidinan'i Jesosy tany inona moa zany tany Nazareta zany. Zany famonoana zaza latsaky ny 2 taona zany satria Heroda raha maty 4 taona talohan'ny nahaterahany. Ka na hitondra porofo ary anao siantifika, arkeolojika, ara-dalàna, tsy hino nareo satria ny sainareo, ny sainareo hoa no tsy manaiky. Fa aleonareo mandresy lahatra tena hoe marina ny zavatra eritreretinareo, marina ny zavatra inoanareo. Hoe nitsangana tamin'ny maty izy, niakatra any amin'ny velona any an-danitra, tsisy porofo, tsisy n'inon'inona, fa nareo mandresy lahatra tena hoe ah tena marina ny zavatra tenin'ny Baiboly fa ohatran'ny misy izao n'izao. Zay indray zany an mikasika ny resaka faminaniana sy finoana. C'est dans ta tête.